La fomba voafa hatrany misy loko ny anaran'ny polisy de mine ary ireo mpisy loko ireo ihany tonga eny amin'ireo petsetra momba ny arena kibon'ny tany ary manao fanakiazana ny vokatr'ireo manana izany ary tsy hita ireo vato ireo avy eo. Manao antso afo amin'ireo niaran'ny fisolokiana ny tompona andraikitra eny amin'ny polisy de mine mba ametraka fitarainana eny anivony manam-pahefana misahana izany. Fanadidiana miaraka amin'ny Jemima ara Daniela sy Mamy Rasamwely. Toerana telo eto Madagasikara no nitrangana asana fisolokiana amin'ny andraikitra sahan'ny polisy de mine dia ny tao Port Berger, Tsirony Mandidy ary ny tao Andranovelona ny farany teo, izay iakany ireo milaza ho polisy de mine manao sezi ireo renakibon-tanin'ireo olona ny vola saingy tsy hita avy eo ny anjavonan'ireo renakibon-tany no giazana ireo. Manao antsoavo amin'ireo mpiatsehatra eo amin'ny tontolo ny renakibon-tany araka izany ny talemisahana ny polisy de mine Radisson Harder mba hanao ny asa ara-dalàna ary ametraka fitarainana eny amin'ireo ambaratonga mpahefana. Antony rehetrarehetra izay zany no hanaovanay antsoavo ho an'ny olona izay mpisehatra amin'ity rarany renakibon-tany ity mba hoe hanao ny taratasy mahara-dalàna azy a handohan'ny volam-panjakana izay tandrify amin'izay a mba hisahy hijoro, mijoro manana ny marina, manana ny rariny, mba hialana amin'izay fisolokiana sy mety fisandona andraikitra ataon'olon-dratsy izay. Tany ireo olona viktima reo a mba hametraka ny fitoriana sy ny fitarainana amin'ny anjaran'ny fanjakana mahefa mba hanao fitarainana zay ary vonona moa zay atao polisy de mine hanampy an'ireo olona reo fitadiavana an'ireo olona reo satria matsiaro zay fa anisan'izay mba viktima amin'izay fisolokiana sy fisandohana ndraikitra izay mahazo anay zay. Tsy hipetraka fotsiny amin'izao ihany koa ny polisy de mine izay viktima ihany koa amin'izao asa fisolokiana izao fa handray fepetitra manoloana izany. Ao anatin'izany ihany koa ny fametrahana larana maintso 918 na ny 0332 31918. Loanan'izay tsindry sy izay mety fandikandalàna sy fanasoketana izay mahazo anay ato a zay aloha de mampandrefa tsy hametraka an'io amin'izao ary tsy anaiky zahay na iza na iza na avy amin'iza na avy amin'iza zay nanao an'izay a zany olona manana vehidy zany angamba azotsika azotsenitsenina hoe tsy olona mpivarotra anana ry na olona mpivarotra mofo amireo tsy hoe sanatria ny vava manambany olona mpivarotra mofo na mivarotra anana fa mety misy olona ngezangeza ihany fa zahay ato a de tsy anaiky atao soketana sy anaovana zay tsindry zay ka manoloana zay de tsy maintsy handray fepetra moa zahay a ary anisany moa zay manana ordre de mission mitondra badge manao gilet polisy de mine tsy maintsy mixte ihany koa ireo mamita hiraka izay tanan'ny polisy izandary akoatrany ao Antsira Bestoliara izay izandary ihany atreto raha toka polisy fotsiny indray ny ao Tomasina. Afaka tonga de manatanteraka asa ihany koa izy ireo raha toka flagrant ilay fandika an-dalàna. Mahita ohatra any Analakely mahita infraction minera tsy mila hoe mbola aka ordre de mission mbola ana de tonga de fa afaka manao saisir fa kosa ny asany rehetrarehetra dia tsy maintsy anaovana fitanana antsoratra daholo ary aty amin'ny bureaunay atya no anaovana an'izay de ino arakaraka ny naturany infraction sy arakaraka ny papier zay any am'le olona no anaovana déferment ve sa hanao voie transactionnel ve satria ny lalàna zay mifehinay ato a de maname an'izay fafahana anao voie transactionnel zay. Mbola vitsy ihany koa nisan'ny polisy de mine izay misanan'izany asa izany eto Madagasikara ary isan'ny olana asetrehan'izy ireo ny tsy fampian'ny fitaovana.